Miarahaba ny mpanaraka ny fandaharana ary asaina am-panajana ary ianao tsy hisaraka aminay hatramin'ny farany. Miandrandra orana saika manerana ny Nosy ary hiseho izany ny amin'ny alina, indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany. Fa raha ho an'ny rahampitso maraina dia hanao orana tandrifin-drahona ny faritr'i Diana. Toraka izany ihany koa Sofia, ny faritr'i Vakinankaratra sy Amoron'i Mania raha toa ka ho malomaloka ny androny amin'ny faritanin'i Toamasina iray manontolo iny, ny faritr'i Betsiboka, Bongolava, Analamanga, Ihorombe sy ny morontsiraka atsimo andrefana. Sisan'izay dia hifandimbindimby eo ny rahona sy ny masoandro. Raha ho an'ny hariva kosa indray ary dia hahazo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka avokoa ny faritra eto Madagasikara. Ny maripana tombantombanana ho an'ny rahampitso dia eo amin'ny 17 degré Celsius eo any ambany indrindra any Fianarantsoa any no ahitantsika anazy, manodidina ny 18 degré Celsius kosa ho an'Analamanga sy Vakinankaratra. Ny maripana ambony indrindra kosa indray ary dia hitantsika any amin'ny manodidina ny Maevatanàna sy Taolagnaro, 35 degré Celsius, ary ny faritry ny afovoantany dia eo amin'ny 28 degré Celsius eo ho eo. Toy izao kosa ary ny mety ho toetry ny andro novinavinaina ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Paris sy Milan ary Nairobi, fa ho malomaloka ny andro ny any Bangkok ary ho avy ny orana ny any Johannesburg. Dia ho avy ny orana ny any Comores, torak'izany ihany koa ny any Seychelles, fa haka endrika tandrifin-drahona izy ny any Maurice ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any La Réunion. Dia izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika e! Manome fotoana anao ny tenako manaraka indray. Veloma tompoko!